Betsaka ny nanararoatra ity andro tsy fiasana ity ny an-tsena ary nanomana sady ihany koa ny fetin'ny paska amin'izao andro vitsivitsy tsy hatongavan'ny fetin'ny paska izao dia tsy amin'ilay hetsika ara-barotra la grande braderie de madagascar dia tsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena dia hetsika aritra ho ny fanetsakitro ny rehetra nanomana sady izay fetin'ny paska izay ny an-tsena ireo kojakoja ilaina ny fiainana andavanandro Betsaka ireo mpitsidika nandalo teny amin'isy la grande braderie de madagascar zay karakarainy mantavisiony amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina eny Mahamasina atao anatin'izay telo andro ny atombohan'ny hetsika izay nilaza madavision fa nahafa-po hatreto ny hetsika ao anatin'ity roa andro faran'ity mihitsy a no tena isin'ilay fianambidy a mihoatra ny 50 isanjato anisan'ny anamarika ny faran'ny herinandro koa moa ireo karazana kilalao izay efa mahazatra ny mpankatian'ny braderie izay natokana ho an'ny tanora moa izy ireo a misy ny faninanana maro isan-karazany a izay iarahana amin'ny mpikarakara misy ny loka ho zaraina ao anatin'izany ary misy koa ireo loka manokana izay atolotry ny partenaira anamarika ireo roa andro farany kosa ny fianambidy goavana hatramin'ny 50 isanjato sehatrasa mahery ny telopolo natolotry madavision sy ireo mpiara-piombonatoka aminy ho an'ireo mpitsidika ny la grande braderie de madagascar eny Mahamasina amin'ny ankabeny dia maro ireo mpivarotra efa nanomboka nanao varoboba ao amin'ny ity hetsika ity ary tsikaritra fa dia mahasarika ireo mpanjify fa izany ho avy eto Constante a 350 a donc grande eto amin'la grande braderie fa manao promotion zay amin'izao mbola manana roa andro ireo mpiatsena hakanesana any amin'ny la grande braderie de madagascar anomanana ny fetin'ny paska